Soca vitre en Outapenac 033 11 256 63. Soca vitre en Outapenac. Très sincèrement à votre service. Vous avez votre bac? Ne perdez pas votre temps. GSI Université privée, habilitée par l'État. VAOVAO, faux shampoing citron, papaye mixement, am sachet stavoin. Mandultra anao ny VAOVAO. Pikaramanady ara-politika no anasokajiny ireo mpandinika ny raharaha politika ankehitriny. Ireo solombam-bahoaka ny vadibadika politika nisitaka tamin'ireo vondrona parlementera foibe. Tsy manaja ary manitsakitsaka ny lalam-pandroenana izy ireo. Nanao valan-dresaka tamin'ny mpanao gazety ireo vondrona parlementera mapara 2 sy mapara 3 ary ny VPM MMM 2 niaraka tamin'ny VMSA androany. Tafiditra tanety any Morondava sy Belo Surtsurbiana tamin'ny rora tolakandro teo ilay rivodoza Tsedza. Miatra ny fanairana mena eto Analamanga, akoatra ny faritry mena be, Melaka sy Boendy. Tafakatra 5,000 sy iray alina amin'izao nisan'ireo trabona eto Andrenivohitra, vokatry ny fekaran-drano. Niena ny trondro niakatra eto Andrenivohitra vokatry ny faratsiny andro, nahitana fiainany ihany koa ny vokatra tamin'ny taona 2014 raha oharina tamin'ny taona 2013 ho any aloatra mangoro. Tsy nisy afa-tsy 500 taona ny vokatra trondro tamin'ny taona 2013 raha 520 taona izany tamin'ny taona 2013. Dimy isan'ireo olona namony ainy vokatry ny tondra-drano sy ny fiotsahan'ny tany tao tanatin'ny herinandro rindrim-bato sahabo 20 metatra no nianjerany tamin'ny trano iray vokatry ny rotsakorana amin'ny totsakiato teny Andohany Mandro sezandroany. Any Belgique, djihadiste roa no maty ny balan'ny mpitandro ny filaminana tao Verviers omaly, roa hafa kosa ny voantso ary voatazon'ny polisy tao Verviers sy Molenbeek. Ny fitsarana sy ny polisy no kendren'ireo djihadiste ankehitriny. Ny andindiny izay vetrany. Soca vitre en Outapenac. Menuiserie en aluminium. Rideaux métalliques. Volets roulants. Vitres. Tôle. Soca vitre en Outapenac 020 22 682 28 033 11 256 63. Soca vitre en Outapenac. Très sincèrement à votre service. Vous avez votre bac? Ne perdez pas votre temps. GSI Université privée, habilitée par l'État, vous propose 4 filières clés. Génie du BTP, informatique de gestion, multimédia et communication, marketing communication, finance et comptabilité. Examen officiel sous contrôle du ministère. Diplôme, Bac plus 2 à Bac plus 5. Offre spéciale GSI TOS. Inscription ouverte Au GSI TOS 033 84 160 56. Au GSI Antananarivo 034 60 543 90. GSI Analake 033 12 606 92. Vao Coco Naturali Coco zato isanjato. Vao Coco Tsy miparitaka. Vao Coco Tsy mandoto sady mora hoentina. Vao Coco azo antoko. Vao Coco tsara kalitao. Vao Coco tsy matahotra orana. Tsara. Vao Coco Okay. Ya. mora ampiasaina. Vao Coco Vao Coco, tsara ho zao. zato ariary. Une grande promotion pour tous les clients chez Leftmate pendant la fête de Noël et le Nouvel An. Des remises seront offertes pour les salons allant de 25% jusqu'à 50%. Meubles de bureau, 30% à 35%. Salle à manger, vaisselier, table basse, 25%, 30%.
lefmet anosat. Toy fihenam-bidy eo amin'ny tranombarotra Baolay amin'ity taona vaovao ity. Maro ihany koa ireo entana azo atao fanomezana. Ampli de puissance, baffle, subwoofer 2.1, 5.1, lecteur DivX, TV LED Shangang, TV LED Hisense, panneau solaire 5 watts à 300 watts, réfrigérateur, synthétiseur, kojakoja maro an'ny vehivavy. Baolay miarabanao natratrany taona 5,4 Baolay ny tsara indrindra trano. Et c'est parti, on va voir ce qu'on va voir. Oh mais regardez cette passe, ça va très vite, on se régale. On en prend vraiment plein les yeux. Oh le très beau geste. Et oui, et but! Si vous ne voulez pas vivre le foot à moitié, vivez 100% de la Canne Orange 2015 sur Canal+. Oui, 100% des matchs en direct et en intégralité pour vibrer encore plus fort. Avec les commentaires de nos meilleurs experts et des émissions exceptionnelles pour décrypter toute l'actualité de la compétition. Les plus grands rendez-vous sportifs se vivent sur les chaînes Canal+, à seulement 45 000 ariari par mois. Bonne Canne Orange 2015 sur Canal+. Ankasitrany ianao tomboky lasongo vavy manjohy hatrany fahita lavitry ny KOLO TV miarabanao indray tonga soto anatin'ny fampalamba avao manasanao ary anaraka izany hatramin'ny faran'ny pejin'ny politika avy hatrany no isataratsika ny fiarahana amin'ny tian'io ity mpikaramanady ara-politika no isokajiana ny resobim-bahoaka mivadibadika palitao raha ny hevitra ireo mpandalina politika manitsakitsaka ny lalam-panorenana izy ireo no izy ireo tsy manaraka intsony ny fototra ny ijoroany ireo antoko misy azy avy nanaova landresaka tamin'ny mpanao gazety ireo vondrona parlementera mapara 2-3 ary ny VPM MM2 niaraka tamin'ny VMSA androany fanadidina hoentiny heriny rabary. Savorita tanteraka ny fitondrana ny raharam-pirenena ankehitriny tsy misy voaja ireo lalàna fototra ao amin'ny lampanorenana na dia dradradradraina matetika aza ny hoe tany-tandalany Madagasikara. Notendrena ny Prime Ministre ary nolazaina fa nivondrona PM-perina nolotra azy. Tamina ny andrena ny Prime Ministre KOLO Roger nanana ny maro anisa izy ireo noho ny fisinisoniany ireo filohana toko nivondrona tao anatin'ny ity vovonana PMP ity. Tao anatin'izany ny Patram, ny VPM MMM, PSD, Leader Fanilo, Arena, ADEM Fizafa, MTS, FFF, Zanakdada, MDM, ny atoko maitso ary ny Lezas. Antony izay nilazana fa jurisprudence nanendrena ny Prime Ministre KOLO Roger. Lisitra izy ireo izay voarakitra mazava ao amin'ny tranokala-mpifandraisan'ny fiadidinan'ny Repoblika tamin'ny 12 ny volana Avril 2014. Tamin'ity indray mitoraka ity anefa tsy nisy sonian'ireo lehibe natoko ireo no nentina nanolorana ny Prime Ministre Ravelonalivo Jean fa ny an'ireo ampahana sombam-bahoaka mivondrona ao ihany. Izany hoe tsy araka ny voalazan'ny andininy fa 450 ao amin'ny lalam-panorenana. Ity andinin-dalàna ity izay nanipika mazava fa ny antoko na vondrona toko politika nijoro talohan'ny fifidianana manana sombam-bahoaka maro anisa ao amin'ny anteny miram-pirenena no afaka manolotra ny anaran'ny Prime Ministre any amin'ny filoha-pirenena. Nanilika avy hatrany any amin'ny HCC ireo sombam-bahoaka nany ireo sy ny VMSA ary nanizingiziny izy ireo fa ara-dalàna nanendrenan'ny Prime Ministre vaovao. Navoaka ny aviany HCC tamin'ny 11 avril 2014. Avis 003. Anatin'iny mazava fa hoe libre ny filoha-pirenena manendry izay Premier Ministre atolotra ny député maro anisa ao amin'ny Assemblée nationale. Ao amin'ny Assemblée nationale. Zay zany anatin'ny article 54. Donc zany tsisy ilana zany tsony. Ankoatr'izay mbola notsintsoniavana ihany koa ny andininy faharoa amby fitopolo izay milaza ihany koa fa ny sombam-bahoaka dia tsy afaka mivadibadika toko mandritry ny fotoam-piasany ankoatr'izay nahalany azy tamin'ny fifidianana ihany. Raha tsy zany dia azo ataony manongana azy tsy ho sombam-bahoaka intsony. Ankehitriny anefa misy ireo sombam-bahoaka tao anatin'ny vondrona parlementera no nisitaka ary namorona vondrona vaovao. Tafiditra ao anatin'izany ny mapara 2-3 ary ny VPM MMM2. Tsy manaraka ny foto-kevitra ny ijoroan'ny atoko misy azy ireo intsony. Ohatra ny amin'izany sombam-bahoaka isany Remy Jean, Benja Urbain, Voangy Malala Sidonie sy ireo sombam-bahoaka telo hafa miaradia amin'izy ireo tao anatin'ny vondrona politika miaradia malagasy miara-miainga. Toy izany ihany koa ny sombam-bahoaka ny vondrona ho mapara 2-3.
efa mandroso makany amin'ny fanesorana azy ireo ny antoko misy azy raha ny nambarany solombavam-bahoaka karazana maso Kristina ny alarobia teo tetsy amin'ny hôtel Carlton. Tsy misy koa fandaharana anatiny atao amin'izy io ary tsy maintsy misy koa procédure izay tsy maintsy hajana sy arahana araka an'ireo lalàna izay fanambarako aminareo teo alohan'ny fanazavana mandahy impératif ka eo ampanantanterahana zany zay anainga miainga ny procédure anomboka zany manomboka amin'izao. No mafisin'ny filohan'ny tetezamita teo aloha omaly fa tsy misy ny soniany ny fijoroan'ireo vondrona parlementera roa ireo. Izy izay nanorina ity vondrona politika ity, izany hoe raha ny lalàna no arahana dia mbola manana ny maro anisa ao amin'ny antenimieram-pirenena ny vondrona ambodivona. Solombavam-bahoaka 20 raha ataony kajy ary izy ireo no tokony hanolotra ny anaran'izay ho Prime Ministre. Andrasana indray araka izany izay fanapahan-kevitry ny HCC mikasika ireo fandikan-dalàna ireo. Fantatra kosa fa ny voro mangingina tetsy amin'ny lapan'ny antenimiran-doholona nosy io arivo ireo filoham-pirenena dimy rahalahy Eratsonary Mampiana Marc Ravalomanana, Andry Rajoelina, Albert Zafy ary Didier Ratsiraka fionana izay teo ambany ny fitariany ny FFKM trano amafisina ny fandriam-pahalemana teny amin'ny manodidina ary tapaka nandritry ny minitra vitsivitsy ihany koa ny lalina teny Anosy. Tsy mbola fantatra mazava izay tena votoatiny ity fivoriana ity fa raha ny fanazavana fo no entiny ny filohan'ny FFKM dia toy ny fivoriana izay natao teny amin'ny CCI vato ity natao androany ity ary fanomanana ny fidinana ifotony fanampanazavana. Ny fionan'androany tsotra be fa fanomakomanana an'le fidinana ny fotony. Thème mitovy ihany fa ny fomba natanterahana azy zany mba nizahana aloha ny dinihana fa ho azonareo arina ihany tsy prihana. Ifantenenina io atao midina ny foty. Zay izy. Ny kapeny aloha dia zay. Mbola amin'izay pejy ny politika izay hatrany tsy fiangaviana fa zo ny fangatana ny fampiarana ny lalam-panorenana isan'ireo ny vohitra izany nandritry ny lahateny izay nataon'ny filoha mpitarika ny Mapara Andry Rajoelina omaly. Mitsipaka tanteraka ny fanendrena ny Prime Ministre Jean Ravelinarivo ireo antoko politika dimy izay nahasedra fifidianana ny VPMMM antoko maitso ARD havana hiaraksika ary ny Mapara manao antsoavy ny vahoaka izy ireo vavolombelona amin'ny tsy fanajana ny lalam-panorenana sitraka Ravony Arsan. Mazava ny voarakitry ny lalam-panorenana, tsy tokony izy tsony ny adievitra. Ny vondrona toko na ny atoko manana ny maro anisa ao amin'ny antenimieram-pirenena no manolotra ny anarana izay ho tendren'ny filoham-pirenena ho Prime Ministre. Efa nanome ny heviny raha tao ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana momba ny andiny fa 720 tamin'ny 17 ny volana febroary 2024 araka ity avila arana voalohany navoaka n'ity. Manamafy izany ihany koa ny are laharana faraka 10 navoaka ny CES izay mirakitra ny valim-pifidianana ofisialy. Tsy faveur no angatahanay fa droit. Ny droit dia tsotra hoe azao io are io. Ao anatin'io are io dia milaza mazava tsara ny isan'ny député azony antoko na vondrona toko tsirairay avy. Ary zay indrindra no mahatonga antsika eto androany satria tsy mety intsony ny ifamitapitaka, tsy mety intsony ny anao laingalainga, ary tsy mety intsony ny anao botolo, ary tsy mety intsony ny fanisakitsahana ny lalam-panorenana. Tsy tokony izy tsony arak'izany ny fifandrohitana mikasika ny maro anisa ao amin'ny antenimieram-pirenena mametra ny 450 sy 270 fa tsy ekena ao manana ny maro anisa ireo vondrona parlementaire miorina aorian'ny ny fifidianana. Tsy misy ao anatin'ity na iodika vitsika na iodika vanana ary alohantsika tsy hifamitaka fa tsy mety mifamitaka. Tsy misy milaza ao anatin'io hoe par les députés majoritaire à l'Assemblée fa parti ou groupe de parti. Ary zay no misorako amin'ny namana tonga eto androany satria rehefa io ny tanterahana dia aleo tsy bibiby fa io no tokony ho tanterahana satria ny parti na groupe de parti mazava tsara. Tao anatin'io ny Mapara dia nahazo député 6,40. Tao anatin'io ny VPM MMM izay isorako eto tonga eto ny
filompitariky anazy zay nahazo député dianeto matoa izay rehetra mijery hoe ndotsika ijery vahaolana ho an'ny firenena matoa mitambatra dia misy tanjona hoe misy zavatra kosa atreto tokony tsikena ntsony ary tonga tokoa ny docteur Journal Robinson izay ao anatin'ny havana ARD dia nahazo député anankidimy. Ireo antoko politika dimy no manana ny maro anisa raha mijanona amin'ny fanajana ny lalam-panorenana. Efa nangataka fiona tamin'ny filohan'ny repoblika izy ireo anatanterana ny fifampiresahana kanefa dia nanidy varavarana ary tsy nandray ary niavina. Lasa resaka fotsiny ny fampihavanam-pirenena fa ny fietsika seho ny mpitondra dia mifanohatra amin'ny fifanantonana na ny fifampiresahana. Mbola iverenantsika ihany izay lafim-baovao izay rehefa vonona ny sary fahidirantsika avy hatrany aloha ny vaovao mikasika ny toetry ny andro tafiditra taneto tany Morondava tamin'ny roa ratolakandro teo ilay rivodoza Shedza niantra ny fanairana mena eto Analamanga ankoatran'ireo any amin'ny men'ny faritra mena be sy melaka ary boeny tafakatra 5,000 sy iray alina amin'izao ny isan'ireo trabony eto an-drenivohitra fokatry ny fiakaran'ny rano mihoatra ny 2,000 ireo trabony eny amin'ny fokotany manamorona ny ranon'ny Kiopa sy Sisony. Olivantry ny ala no mitatitra ny fanadety. Mahatratra 500 ny isan'ireo traboina ao amin'ny fokotany Antsalovana raha 70 izany omaly alina. Anisan'ireo fokotany voamafy izy ireo taorian'ny firotsahan'ny orana teto an-drenivohitra ho an'ny fokotany Andavamambanjesika voalohany sy faharoa Ampefiloam-Bodirano sy Ilan'ny Vato-Ampasika tafakatra 2,000 ny isan'ireo traboina hatreto. Mbola hiakatra nefa ny rano atao anatin'ny 2 andro. Miatra amin'ny faritra folo manerana ny nosy kosa hatreto ny fanairana mena, isan'izany ny Melaky, Menabe, Boeny, Betsiboka, Analamanga, Bonglava, Itasy, Vakinakaratra, Amoronmany ary Otmatsiatra. Ny amin'izay filazana loza mitatao izay moa zany dia mazava ho azy tokony mitsahatra zany ny asa aman-draharaha rehetra. Dia tsindriana etaona ihany koa ny mpanjoana ny ranomasina zany dia tsy tokony hiandrika intsony mihitsy amin'izao satria dia mahery be ary misy amonta mihitsy ny ranomasina manomboka any Mahajanga ka hatraty Toliara. Dia arak'izany ny faritra ny tendro ny avaratra irery ihany zany hoe ny faritra Diana no tsy dia tena mahazorana betsaka amin'izao tsika miresaka izao. Nahitana fiakarana ny rano tao anatin'ny fitora raha 4,50 metatra ny refy milazaloza fanairana efa manakaiky izany ny aniran'ny Kiopa. Araka ny tatitra voaray farany avy amin'ny BNGRC 4,95 sy iray alina hatramin'ny omaly hariva no traboina eto an-drenivohitra. Isan'ny fokotany nisy traboina nandritry ny alina kosa ny eny Antsalovana raha ny fanazavany sefy-bokotany. 420 sy 300 ny isan'ny tokantrano izay dibo-drano ao anatin'ny trano ny ankoatran'ny lalana moa zany izay tsisy azo alentsony amin'izao fotoana izao. Ny isan'ny olona izay traboina zany amin'izao fotoana dia 450 sy 300 sy 1,000 olona zany no traboina. Ny fepetra zany moa ny raisin'ny fokotany zany androany dia nanadio ny kanala zany amin'ity sy aty ambadika aty zany misy kanala anankiray izay tsetrona zany noho ny fako sy ny misy construction tranon'olona zany eo ambony kanal efa nanao an'izay zany dia mba nienahena kely izy. Ny ato ny fampianarana sy ny asa ho an'ireo faritra nahitana loza fanairana tamin'ny fitora sasany maraina nefa vao nivoaka ny didim-panjakana milaza izany raha toa ka efa namonjy sekoly ny ankamaroan'ireo mpianatra. Efa fantatra tamin'ny fiandohana ity herinandro ity anefa fa hiditra ny morontsiraka Madagasikara ny rivodoza. Ity rivodoza ity izay vinavinaina hivoaka ny nosy raha ampitso. Eo amin'ny lafiny fitaterana kosa indray maharitra adiny 4 ny lalana mampitoena Antananarivo sy Vato manomboka amin'ny 4 ora maraina eo. Ankoatry ny ora nisan'ny mahatonga ny fitohanan'ny fiara ny fisin'ireo lavadavaka eraky ny arabe 5,900 vola miditra amin'ireo mpitatitra no very ankehitriny. Maro amin'ireo taxi be no mihodiny antsasadalana fiatraika ny vokatra izay filaram-be no tsikaritra eny amin'ireo fiandrasana na fiara fitateram-bahoaka Michelara Narzone. Fitohanan'ny fiara maharitra eo amin'ny adiny 4 eo no mampitohy ny Vato amin'ny Antananarivo. Izany no iainan'ireo mponina Vato isan'andro efa 2 herinandro izay. Mitaraina ireo mpitatitra ary misy mihitsy ireo izay miverina mody sy manohy ny asany mba tsy hisiany ny faty antoka. Embouteillage tena le very somary lafo be nefa le embouteillage manaikitra be dia toro ara zao anandro fa firy efa tamin'ny valo mahery reo ny ala tany Vato nefa zao fa folo. Fitraikany zara raha mahavita toro telo zao vao toro ray zao amin'izao. Ia tokony efa vita toro telo farafaratsy. Very somary hoe tsy fely fa tsy izay tenen'ny patron rehefa tonga any an-trano.
Ny fialana alohan'ny amin'ny enora maraina isan'andro izay aloha hatreto ny vahaolana raha toa ka tsy te hiatra izay fitohanan'ny fiara lavareny izay. Tsy ho an'ireo mpitatitra avy any Ivato ihany, maro amin'izy ireny no mihodina an-dalana na manao tapa-dalana mba hialana amin'izay. Ankoatry ny orana ny rano miakatra eny an-dalana, olona sedrain'ny mponina Antananarivo ihany koa araka izany ny tsy fisian'ireo fiara fitaterana. Betsaka bus mihodina dia bus anisany mahatonga any embouteillage mihitsiny. Miala an'ilay embouteillage izy maika an'ilay hamonjy ihany izy, maika hamonjy an'ilay toro dia mandeha mihodina lavitra be. Olana iray tsy ahitam-baolana maharitra hatreto ny fitohanan'ny fiara eto an-drenivohitra sy ny manodidina. Ireo mpitatitra izay tsy afa-manoatra, ireo mpandeha ihany koa. Ny saran-dalana tapa-dalana izay nofoanana ny herinandro lasa teo, ny kalitaon'ny fitaterana nefa izay mijanona ho gabraraka. Iverenantsika ny pejin'ny politika efa raikitra ny fifampitoniana eo amin'izay ho mpikambana ao anatin'ny gouvernemanta vaovao ny Général Jean Ravelonarivo. Amin'izao fotoana izao mety ho afainganana ihany koa ny fanendreny ireo izay ho minisitra amin'izany. Tsy tokony rotorotona kosa nefa izay fananganana gouvernemanta izay raha ny hevitry mahazo azy Fredy Filoalefitry ny antenimieram-pirenena avy any Antsiranana. Fanadidiny Izora Kotondry. Efa re mandehandeha amin'izao fotoana izao ny fijerena izay ho mpikambana ao anatin'ny gouvernemanta ny Jean Ravelonarivo. Omaly ariva efa nanambara ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana fa isan'ny ho tafiditra ao anatin'izany gouvernemanta izany ny ankolafiny. Raha ny loharanom-baovao iray ministera 5 farafahakeliny no angatahany ity ankolafy ity. Efa mandeha ihany koa ny resaka hatramin'ny omaly ariva fa ministra 5 tamin'ny gouvernemanta Kolo Roger no ho voatazona. Ireo ministra HVM ny ankamaroan'izy ireo. I Roland Ravatomanga kosa ny iray raha ny vaovao azonay hatrany. Tsy tokony hazakazahana sy atao fahatany intsony ny fanendrena ireo ministra raha ny nambarany. Raha ny fanendrena ny olona ao anaty gouvernemanta zany fahitako azy dia tokony jerena ihany ny ankolafikely samihafa. Ny fahitako azy ihany koa tsy tokony atao anatin'ny fahamehana koa fanendrena zany gouvernemanta izany satria fantatrareo tsara fa raha ny zava-misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana indrindra moa zany amin'ny lafiny sosialy sy amin'ny lafiny ara-toekarena dia mila ekipa matanjaka tsara. Raha ny tokony ho izy herinandro farafaharatsy ny aorian'ny nanendrenan'ny Prime Ministre dia tokony efa ho tafatsangana ihany koa ny gouvernemanta. Manana hatramin'ny alarobia ho avy izao izany ny Prime Ministre vaovao Jean Ravelonarivo ananganana ny ekipany. Pejin'ny sosialy olona 5 hatreto ny namony eny vokatry ny tondradrano sy ny fiotsahan'ny tany teto Antananarivo renivohitra ary Indrimbato teo amin'ny 20 metatra teo ny anjera tamin'ny trano iray tetsy Andohany Mandro Seza vokatry ny rotsakorana ny sesesy tato anatin'ny herinandro tsy mbola tafiala ny tany tamin'ny fotoanany alana teny tamin'ny enora sy sasany teo. Mpanakanto ny sonitra taorian'ny fananana toa ny fahitalavitra tsy miankina iray no tavela ao anatin'ilay trano. Fanadidiny Gaëtan Andretsilavo. Mur de soutiènement iray indray tia niteraka fiotsahan'ny tany ity teny Andohany Mandro Seza. Samy tsy nisy nanapony tao an-trano sy ny manodidina. Niotsaka ny rindrim-bato teo amin'ny 20 metatra eo. Tovolahy iray no voatototry ny tany ary mbola tadiavin'ny pompier sy ny miaramila avy eo anivon'ny BNGRC hatramin'izao. Raha ny fanazavana azo nivoaka hijery ny zavanseho tao ambadiky ny trano izy noho izao voatototra izao. Ny olona hafa teny ivelany no niantso ny havany. Amin'iray sasany teo ngambany. Tamin'iray sasany teo no niosaka ilay tany zany. Iaho moa sy teto fa tamin'ny hôpitaly tany aho zany nisy niantso hoe niotsaka ny tranon'olona ambonitsika fa mitongava malaky ianao. Misy zanaka ny rahalako zany tavela ao. Dia nakatia zany dia moa zavatra nisy zany dia mbola eo niantso ny pompier, niantso ny polisy, ny tokony andraikitra fompitany zay eto akaiky koa. Hoe ahoana inona ny hevitra fa zavatra ohatr'izao miseho dia io zany tonga ny pompier mbola miasa mbola tsy teo zany ilay zaza hatramin'izao dia mbola ao maty tany dia mbola mangady miasa ny pompier am'izao. Mety haritra mandra-parainy andro ny fanisorana ireo tany. Isan'ny nanansarotra izany raha ny nambaran'ireo mpamonjy voina ny fisian'ireo vato niara-niotsaka tamin'ny ranontany. Atahorana mbola hianjera ny mur de soutiènement raha mbola mitohy ny rotsakorana. Tsy maintsy arodana io mba tsy hitombony loza. Ohatra ny ity toejavatra anankiray ity zao dia misy trano anankiray eo ambony izay niavian'ny loza izay tena atahorana tokoa. Ka aminay zany maseho fokotany ahako. Dia tena za mihitsy no iteny amin'ny tompon'andraikitry ny pompier mba androdanana an'ilay trano mba tsy hitaran'ny loza ohatran'izao. Zany hoe zay toerana rehetra zany na trano io na aina ka atahorana hiteraka loza
dia ndraisana fepetra ny andro-dana anazy tsisy atakandro. Olona miisa 5 hatreto no maty vokatry ny loza nateraky ny firotsahan'ny orana teto andrenivohitra. Iray maty noho ny tondra-drano ary 4 maty vokatry ny fiotsahan'ny tany. Rakotomalala Felicien, tovolahy nasandratry ny fifanan-kira tao amin'ny tele tsy miankina iray no zahany mpamonjy voina ao anatin'ny trano hatramin'izao. Mbola vokatra izay andro ratsy izay hatrany eny antrondro niakatra eto andrenivohitra nahitana fiainany koa ny vokatra tamin'ny taona 2024 raha oharina amin'ny tamin'ny taona 2024. Tsy nisy afa-tsy 500 taona zany tamin'ny taondasa raha toka 524 taona tamin'ny taona 2024. Ny sokatra tamin'ny fomba ofisialy omaly ny fitaom-panjonona ny aloatra mangoro raha toka nikatona ny 20 novambra farany teo. Fanadidiny Michel Aranarjon. Avy any tasy miandry vazo aloatra mangoro ny trondro hita eto amin'ny tsenan'ny trondro eto Analakely. Manodidina ny R1,00 hatramin'ny R2,00 sy R1,00 ny kilao ny trondron-dranomamy. Raha mitaha amin'ireo fitaovam-pahavaratra hafa ny tamin'ity taona ity nahitana fiainany betsaka ny trondro miakatra hoy ireo mpivarotra. Ny trondro zao efa vony zany dia avy ny tonga cyclone dia mivitsy izy. Rehefa mitsindry cyclone dia mavo. Toy zao malany 30 kilo andray andro taloha. Zao nefa ny 10 kilo tsy lany satria mieziky ny andro dia tsy mety zany le izy. Ho ana loatra mangoro manokany mahery ny 2,000 ireo mpanjona ny antoerana raha toka 770 amin'ireo ihany no ara-dalàna. Raha mitaha amin'ny taona 13 sy 2,000 ny hena 100 isan-jato ny vokatra trondro tany antoerana. Raha toka manodidina ny 500 sy 2,000 taona izany ny taona 13 sy 2,000. Tsy nisy afa-tsy 500 taona izany tamin'ny taona 400 sy 2,000 lasa teo. Maro ireo olana mahatonga izany raha ny fanazavana azy teny anivon'ny ministeran'ny Jono androany. Olana izay goavana satria ny sandrika na ny bassin versant any aloatra mangoro dia ny vokatry ny fahasimbany tontolo iainana dia manetsina ny lakika zany na ny fariny aloatra mangoro. Anisan'ny olana anankiray ihany koa ny akamaroan'ireo ataontsika hoe mpanarato anga zany na mpanjono any amin'ny faritra iny dia tsy manana fahazoan-dalana. Tilapia, karpa, amalina, kraby, sobakaka ireo amin'ny ankapobeny no jononany amin'ny faritra aloatra mangoro. Ny tilapia kosa no betsaka indrindra ny vokatra tamin'ny taona 400 sy 2,000 iny nahatratra 770 faingo 520 taona izany. Sokatra omaly ny fitaom-panjonona ny aloatra mangoro raha toka nikatona nanomboka ny 15 novambra lasa teo. Fanadidina manokana kosa no entina aminao manaraka manodidina ny iray tapitrisa ariary raha kely indrindra no ilaina raha toka hanamboatra trano azo iainana eto amintsika miakatra avokoa ny vidin'ny fitaovana fanamboarana trano amin'ny vanim-potoanan'ny fahavaratra tahaka izao R1,000. Ny fiakarana raha ho an'ny fitaovana vaventy ano any amin'ny volana martsa sy aprily ihany kosa vao mety ho maro toerana ny vidiny entona raha nambaran'ireo mpivarotra. Fanadidina ho entiny Lira Biata. Miena ny fahavitrihan'ny olon-tsotra manamboatra trano amin'izao vanim-potoana fahavaratra izao. Biriky namboarina tamin'ny volana May tamin'ny taondasa avokoa arak'izany no hita eny an-tsena ankehitriny tsy misy fiantraikany ary tsy misy atahorana amin'ny amafisan'ny biriky tanimanga ny fisian'ny orana amin'izao fotoana izao. Miena hatramin'ny 500 ny fanjifan'ny mpanjifa iray raha toka mahatratra hatramin'ny R1,00 rehefa mividy. Eo ihany izy tamin'ny koa mety tranotsika fahavaratra tsy vitsy le manao trano raha fahavaratra ny andro satria amin'ny trano zany tanompo trondrano daholo midika eny tampipalany eny izy misy atahorana satria Iray tapitrisa ariary ankehitriny ny vola kely indrindra homan'ny olon-tsotra iray raha anorina trano. Manodidina ny R1,000 ny fiakaran'ny vidin'ny fitaovana fanamboarana izany amin'ny vanim-potoanan'ny fahavaratra. Ny tafo, ny vy, ny simenitra ary ny fasika no hiaran'izany fiakarana R1,000 izany. Manodidina ny volana martsa kosa vao miamitombo izany fanorenana trano izany. Ohatra hoe vanim-potoana fanaovan'ny olona trano zany zao matetika eo amin'ny volana marsa mahatonga amin'ny pahatonga ny zany tokony efa faindy izy eto. Vatapitra zany mpanao trano amin'izao. Manomboka volana marsa miakatra zany manao trano daholo ny raha vao tonga le ohatr'izao le fahavaratra tsisy manao trano. Raha ohatra hoe manana 5 millions zany dia mahazo vy, mahazo soma, mahazo tôle dia eo zany dia 5 millions FMG zany. Raha ohatra hoe tsotsotra zany ohatra ny mira 20 dia arakaraka le ihany.
ohatry efitra mamy fotsiny hoe manao any tafo-garazy tsotsotra fotsiny fa tsy hoe any tsisy ambony. Misy ny fepetra tokony arahina amin'ny fanorenana trano ialana amin'ny loza. Ny vanim-potoan'ny fahavaratra tahak'izao ihany koa no mahabetsaka ireo firodanany trano. Misy ihany koa ny fahazondalana hanorina trano ahafahana mahamaro toerana izany trano izany. Maresaka avy any ivelany jihadista roa no maty lavon'ny balan'ny mpitandron'ny filaminana tao Verviers omaly. Roa hafa kosa no voantso ary voatazon'ny polisy ao Verviers hatrany ary ny iray ao Olympique ny fitsarana sy ny polisy no kendren'ireo jihadista ankehitriny fanadidina amin'ny sarin'ny France 24. Tao aorian'ny tranga Charlie Hebdo tamin'ny herinandro lasa teo, Belgique indray no sehatry ny asa fampiroroan'ireo jihadista omaly. Ny fitsarana sy ny polisy any toerana no kendren'izy ireo. Ny fahatongavan'ireo andian'olona avy amin'ny Syrie no nahatonga ny mpitandron'ny filaminana Belge nanadiady. Etsakilan'izay, nainga tamin'ny fanadihadiana amin'ny alalan'ny Antson-Tarby, ireo mpitandron'ny filaminana no nahatratrarana an'ireo jihadista roa tany Belgique izay anisan'ireo firenena mandefa olona hiady any Syrie sy Irak. Nakafipetra kosa ireo tompony andraikitry ny sekoly jiosy anakatina ny fianarana androany. Hatreto, mbola tsy voafaritra mazava raha misy ifandraisany amin'ny Charlie Hebdo ny tranga omaly tany Belgique. Tsy ahivina fa olona 4 no maty, vokatry ny fifampitifirana ny 4 Mey lasa teo tao amin'ny musée jiosy tao Bruxelles. Ny voro-mangingina tetsy amin'ny lapany antenimeran-dolona tetsy Anosy io arivo io, ireo filoham-pirenena 5 rahalahy izay notariany FFKM fatafiditra tany Tanimorondava tamin'ny roratolakandro teo ilay rivo-doza Shedza miatra ny fanairana mena eto Analamanga sy ny animena be melaka ary ny faritra Boeny ary farany. Raha nitatitra avy amin'ny mpamonjy vonina miisa 5 ireo maty no ny tondradrano raha toka 3 no maty no ny fiotsahan'ny tany. Dia izay ihany koa no hoentiny indray manakatona ny fampalam-baovao amin'ny teny malagasy tamin'ny tian'io ity sorony ianao niaraka tamin'ny hatramin'ny farany veloma tompoko. Soc à vitre en Outapenac 033 11 256 63. Soc à vitre en Outapenac. Très sincèrement à votre service. Vous avez votre bac? Ne perdez pas votre temps. GSI Université privée habilitée par l'État. VAOVAO, faux shampoing citron, papaye, smont, am sachet Stavoine. Nanolotra anao teo ny VAOVAO.